Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Manan-kery hatrany aloha izany ilay filazana miloko mena noho ny avy nahalin-drano izany aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty manomboka ny tamin'ny omaly moa izany izay ka hatramin'ny alahady izany manan-kery izay mety ho tafiakatra hatrany amin'ny enina metatra mihitsy ny haavon'ny onja indrindra ho an'ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy iny moa izany. Ny rivotra ihany koa dia mafy aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy miitatra hatraty amin'ny morontsiraky ny Tamatave aty, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny Boeny sy any Analalava any. Ny aty afovoan-tany ihany koa dia mafimafy ny rivotra izany ho an'ny rahampitso tontolo izay. Koa iangaviana ny mponina mba hitandrina ary ho mailo hanaraka hatrany koa ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny ifotony izany hisorohantsika ny mety ho loza. Ny toetr'androntsika kosa indray, aly izay izany no tena manjaka raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo aty. Ny aty amin'ny tendrony avaratra miaraka amin'ity andian-drahona ity moa izany mazava ho azy dia mafy be kokoa ny rivotra amin'iny tendrony avaratry ny nosy iny. Vokatr'izay moa izany, mitohy hatrany izany ny andro mangatsiaka ho an'ny rahampitso fa any amin'ny alatsinainy dia tombanana hiverina hiakatra tsikelikely ny maripana raha ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosy. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hanorana malefaka miatoato ny amorontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo. Mandrahona mety arahan'erika kosa ny ilany atsinanan'ny atitany, baliaka be moa izany masoandro ny any amin'ny ilany andrefan'ny nosy. Ny ampitso tolakandro dia misaika mbola mitovitovy amin'izay ihany koa ny toetr'androntsika, manorana malefaka miatoato ny morontsiraka atsinanan'ny iray manontolo, mandrahona mety arahina erika indrindra ny takariva ny ilany atsinanan'ny atitany, ny any andrefana maina hatrany. Ny mari-pahanantsika ho an'ny rahampitso, ny maraina moa izany dia tena mangatsiaka ny andro raha ny any Antsirabe tafidina hatrany amin'ny 9 degré, torak'izay ihany koa ny any Fianarantsoa any, ny ambony indrindra raha ny aty afovoan-tany hatrany 15 ka hatramin'ny 17 degré celsius eo izany. Ny ilany atsinanan'ny tany iny ihany koa dia nahatsapana fidinana be ny maripana ambony indrindra satria dia tafidina hatrany amin'ny 22 degré celsius fa tombanana hiakatra izay manomboka ny alatsinainy, torak'izay ihany koa ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty izany. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.